Numéro 2, numéro 2 tsika président, numéro 2 tonga mifidy mihitsy. Mila tana masoandro zahay. Tsy mila tana masoandro. Tsy mila tana masoandro zahay. Zahay tsy mila tana masoandro. Dina tsika ty. Dina tsika io. Zahay tsy mila tana masoandro e. Zahay. Taninay io tsy amenay anareo. Tsy mila tana masoandro zahay. Aminazy ihany zahay. Aminazy ihany zahay e. Aminazy ihany zahay. Tanàna namboarintsika efa tsy mifidy. Fa mila mandray andraikitra. Ray napaka lehibe. Aty zay maître. Maître. Aty zay maître. Salama tompoko. Salama tompoko. Io candidat-tsika numéro 2. Eny. Tena ilay izy mihitsy io. Oay, eny tompoko. Eny Zao tompoko. a. Numéro 2 ben'ny tanàna dia numéro 4 ny mpanolotsaina. Eny tompoko. Numéro alefa rina. Eo, eny tompoko. Tsisy eny tsika ka. Mbola ahoana ty raha mifidy numéro 2? Numéro 2 ah. Iza le candidat? Iza le candidat? Numéro firy? Samy hafa io. Iza le candidat? Io izy io a numéro 2. Numéro 2 izy a. Io izy io. Salama. Numéro 2 ndray tsika zay. Ela. Salama, salama. CDDD mihitsy. Numéro 2. Numéro 2 raha Aleo mihitsy izao fa Ben'ny tanàna, tsika ihany tsika. Tsy mety. Manina na président raha vao antitra be reny tsy mety reny. Aleo tanora ihany. Tandremo mianatra tsianjery fotsiny fa tsy tonga mifidy akory a. Numéro 2 ah. Zao, zao, zao. Zao fa tsy. Mandeha mifidifidy a. Ohatr'izao dia fa dia zao. Numéro 2 ny atsika. Tiako eto Madagasikara. Manao atsy. Alefa rina! Raha mifidy numéro 2 ah. Allô, allô! Andaminanay sy ny manodidina. Atsika rehetra eto andaminanay sy ny manodidina. Tongava mifidy ny 17. Tena izy fa tsy Efa nitety faritra maro zahay a tao anatin'ny fampielezan-kevitra sy ny pré-campagne ary dia nitety faritra iva maro dia maro. Fantatro tsara ny olana mianjady aty amin'ny faritra iva ary zay no teneniko hoe za tsy hampanantena zavatra nofinofy ka mbola andeha hanofy foantsika isan'andro fa zavatra azo tanterahana tsara ny zavatra teneniko. Voalohany aloha, za vonona hiaro a azy efa nanana nananao eo. Efa niteneniko teny an-dalana teny eo eny foana hoe fantatro tsara zany fahasahiranana zany. Tsy za mihitsy sanatria vao may anatombo fahasahiranana ety amin'ny faritra ivo ary tsy haka an'izay tany ananantsika mihitsy na kely ary a rehefa tonga eo amin'ny fitondrana. Faharoa manarakarak' izany dia zao: itsika tsy mila zavatra sarotra be, zavatra tsotra fotsiny ny ilaina. Tanàna madio sy milamina dia afaka mikarama tsara ary efa vonona hanatanteraka an'izany a rehefa tonga eo amin'ny fitondrana. Raha tiatsika izany a, firy ary le numéro?